Tokony tamin'ny 2023 teo no nisy fiotsahan-tany teny amin'ny fokontany Amoronakony, kaominina Ambohimangakely androany. Efa da izy ireo no voalaza fa niasa tamin'ity toerana ity, saingy nitelona tamin'izy ireo noho izao tototry ny tany izao. Atsasakadiny taty aoriana vao tonga teny an-toerana ny mpamonjy vonona sy ny mpitandro ny filaminana, nanomboka nikaroka ny razany sy nanala ny tany teny an-toerana raha ny fitantaran'ireo nanatry maso. Za moa zany vahiny ety fa sendra andeha hisakafo tamin'ity hôtely eto anilany ity a, dia eo mpametrahana môtô no nefa nahita an'ilay tany doboka zany, nahitako mihitsy ilay olona anankitelo zany a manamboatra batia manamboatra zavatra amin'ny sisiny iny, dia andeha hametraka môtô vao tafapetraka ny môtô a dia nidoboka ilay tany, dia tonga dia efa rakotra tao izy telo mirahalahy, dia rehefa rakotra tao izy telo mirahalahy dia nisy ny antso ny pompier sy ny sy ny inty sy le bulle zany a dia mba vetivety kely kosa aloha le bulle dia tonga nanala an'ilay tany a, dia rehefa voala ilay tany dia mba teo amin'ny atsasakadiny mahery teo zany a dia hita ny anankiray, dia mbola nisy aina soma tsara any aloha fa tsy fantatra any amin'ny hôpitaly izy efa rany, fa ny anankiroa zany hatramin'izao aloha zany a eo amin'ny adiny roa sy sasany eo na adiny telo zay no nizahana an'ilay anankiroa fa mbola tsy hita hatramin'izao tompoko. Fangalana ranotany ary fametrahana rindrim-bato no voalaza fa antony nanaovana ity asa fanamboarana ity, saingy izao ny afara tamin'ny fiotsahan-tany izao hoy ny fizoroana vavolombelona nataon'ity mpiasa iray ity. Ny zava-nisy teto a dia za no chef de santé eto sady miasa, dia telo zay no tao anaty fototra tao, dia tary amin'ny sisiny faran'ny avaratra tary a zahako, dia nisy vato kely tsy feno tao, dia rehefa tsy feno ilay vato dia niakatra anampy vato dia lakiray nijanona anao an'ilay vato zay ho tateriko, ka nangony vao avy niala tao dia nirotsaka ilay tany, tsy hitako hoe ahoana sa ahoana, tsy nisy fambara, tsy nisy marika ilay izy hoe zao tokony rotsaka ity na ahoana, fa tsy hita e, tsy fantatra. Desambra zay zao a nanomboka ny asa teto tany akaikakaiky an'ny krismasy tany, herinandro zay tonga avy any krismasy, dia tamin'iry ambadika iry zay aloha iny ary ohatra zao koa ny tamin'iny fa tsy naninona, nangalana tany izy ity toerany ity dia hoe fefena vato zay no anaovana azy. Naharitra ora efatra ny fisokirana ireo telo lahy izay tototry ny tany tena amin'n'ity toerana ity, efa vatana mangatsiaka sisa ny novatany ireo fianakaviana sy ireo namana aman-tsakaizy taoriany ny fisokirana ny razana nataon'ireo mpamonjy vonona. Ankilany miantso ny fanjakana amin'ny alalan'ny ministera voankazika sy ireo ratsa mangaika isan'ny tokony mba hanara-maso ireny toerana ahiana iotsaka ireny ialana amin'ny tranga tahaka izao. Tompony andraikitra ihany koa ny isam-batan'olona amin'ny fijerena ireo tranga izay mampanahy eo amin'izay fiotsahan'ny tany, trano, azo sy ireo maro hafa izay na eo aza ny fahantrana sy ny fahasehiranana ankehitriny.